Anozantsika ny fandarana kosa dia ny eo amin'ny sehatry ny kickboxing ho fanomanana tranony ireo mpikatroka ao anatin'ny ekipa pirenena izay andeha hiatrika ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany sy hitilianareo taleta vaovao eo amin'ity kickboxing ity dia nikarakara hetsika natsoina hoe extreme combat ny mpanazatra ny ekipa pirenena Butch Gilbert androany tontolo teny amin'ny kianja mitafo ny mahamasina teny. Etsika andro amin'ity izany dia efa nirantsika nahita fa extreme combat izy ity izany dia nahitana katrokady teo amin'ny 46 combat teo ny tanjona amin'izy ity izany dia mba hifankafantarany ireo club aloha voalohany indrindra ary mba hisiny ireo rencontre kokoa bebe kokoa amin'ny combattant sy ireo mpakafy ny kickboxing sy ireo atleta izany indrindra indrindra faharoa manarakarak'izay eo ireo ekipa national izay efa resahany ambenimbeny fa mandray anjara ao anatin'ilay izy koa izany hoe manomatena fantatra ao anatin'ny fidinany championnat du monde izay ataony CRP izay ny tanjona moa izany dia efa izay voalaza mirehetra rehetraizay izany a mpandray anjara efa izay voalaza mpiany izay koa fa ao ireo ekipa national sy ireo kleba maro misy teo amin'ny roapolo teo ny mpandray anjara izany. Antony manokana hoe nao mampanazatra ny ekipa pirenena mihitsy no miditra an-tsehatra mikarakara hetsika tahako izao. Ny atao manokana moa izany dia raha antsika malala fa otrana manokana izany za tsy dia tiako le resabe etseroa fa ny zavatra tiako moa izany dia zay hoe inona ny tanjonao ao anatin'ilay izy fanehoana fitiavana raha ti aliki taranja kickboxing ary amin'ny entraîneur national anahy dia tsy maintsy compétition ohatra izao ny ahitana boxera izany anafitra reo ekipa national. Ny tenako moa izany dia miady rely amin'ny ty fikarakarana ity nefa raha antsika nahita fa tsara dia tsara ny zavatra vitany loatsy ny vokatra ka eto moa izany dia mampirisika ireo kleba rehetrarehetra sy ny sisa mba hifanometanana fa raha misy ireo mpanometanana mahavita zavatra tsaratsara kokoa noho izao ntsika ary inoko fa hiakatra ambony dia ambony ihany ny avodenta ny kickboxing eto Madagasikara. Mahakasika ny ekipa pirenena manokana ankoatrany hoe fiatrehana katrokady maromaro tatoato mba hoentina mizatra an'izany fandehanana miatrika ny fiadinany tompon-daka eran-tany izany a inona no hoentsika ho karakarainy ny ekipa pirenena tato? Ny mikasika an'ireo ekipa pirenena izany dia efa marihana moa izany fa deux mois angamba sisa ny anomanantena dia efa andeha miatrika ny championnat du monde izany hoe efa maromaro ireo trokatrokady efa vita na tany ivelana teto an-toerana ary mbola atoato izay izao dia mbola andeha ho any larenyeo a ary mbola zany fédérationa ihany koa izany ny androso aloha ny championnat de Madagasikara izany hoe mba hahafahana manomantena fatratra izany ao anatin'ny championnat de Madagasikara io a izay ho atao amin'ny 11-12-13 septambre izao izany hoe ao aorianan'io izany dia efa miditra misovera ireo ekipa national. Mety hoe herjika ao anatin'ny championnat du monde ny herjika izany ao anatin'ny championnat du monde a izay indrindra no antony raha natsikaritsika tamin'ity taona ity dia angamba natoko fa mpotra foana ny kickboxing satria manao competition izy ary tsisy azahoantsika vokatra raha tsy ny fanomanantena ka ny fanomanantena dia mafy dia mafy mihitsy efa nanomboka tamin'ny heritaona izany ka jusqu'à maintenant a manomantena fatatra foana ireo senior satria tsy moramora ny atrika izany a mana mpanazatra national moa izany dia mino sy manantena fa hitondra médaille d'or mitovy andreo zandra andreo zokony a amin'ny fodiny eto Madagasikara.